Manatitony. Tsy fantatry ianareo vatolahy fa vometiko ato anatin'ity trano ity andro any dia mandokotsika ny teny ary mitodotoroka mafy ny fo. Mangano any ihany koa ny maso satria rahaveny vovoka ny zavatra sisaka mila teto dia vitatsika mihinan'olo, mihinan'angana, mihinatsoa amin'izao fototrafasany izao. Zay no isaorana manokana ny filoha délégation manokana ny tanàna Antananarivo nampiatrana ny karakara na totoso nampahay antsika rehetrarehetra satria zany fa iray antsika rehetra ato anatin'ity trano ity. Isaorana ihany koa ianareo ray aman-dreny ampanahy mitondra bavaka ho an'ny firenena ary araka ny teny nyfandiny toy hoe ritsika ny tsy iverena ny korotana tsonyka amin'ny firenena. Zany no ao am-potsika tsirairay avy mba hitondra filaminana, mba hitondra fifankatiavana, firaisakiny ho an'ny vahoaka malagasy. Tsy fotoana ntsony zao no amezana atsiny ho iza ny diso, iza ny maro, iza manana famarinana ary iza ny omevoana. Fa fotoana kosa zao hitsinjovana ny ho avy malagasy, ny ho avy ny firenena, ny ho avy ny taranaka faramandry. Teto amin'ity toerana ity, toerana manan-tantara satria nolazaina sy ny menananary mateto hoe kianjany tena mefole. Teto ny vahoaka malagasy no nametraka fitakiana maro mitaky fanovana. Tena mefole roa amby fitopolo sy sivinjato sy arivo raiky amby roapolo taona lasa izay no nitrangana ny fitsivahoaka voalohany teto amin'ity toerana ity. Ankehitriny tsika amin'izao taona telo amby folo sy roa arivo izao dia hiatrika fifidianana mitaky totondro manana ny fiavan-tanindrazana dia ataoko fa tsy kisindrasindra raha raiky mitapoly ihany koa nisy candidat hifaninana amin'izany. Ny vahoaka malagasy dia mijoro rehefa misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny eo am-pony. Mijoro ny vahoaka rehefa misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny eo an-tsaina. Fa indrindra moa raha manitsakitsaka ny fahafahana dia ny fahafahany misafidy, ny fahafahany manapaka, ny fahafahany mamaritra ny ho aviny. Fa indrindrindrindra raha toka manoatoana ny fahaleovan-tenany sy manoatoana ihany koa ny fiandrianam-pirenenany toy ny tolotra izay nataon'ireo razantsika, ray aman-drenitsika tamin'ny fito amby efapolo sy sivinjato sy arivo. Nanamarika an'izany ny tolona natao tamin'ny sivy amby roapolo
varotana amin'ny firenena izany satria misy roapolo masa dia nomany ireo fitanindrazana satria andro nanehoany ny ampim-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana na dia nametraka takaitra maro azy ho an'ny firenena. Fa raha ivelona eto amin'ny lapan'ny tanàna sy amin'izao tsika miteny izao dia milaza hoe nanarina isika, nanarana isika, nanorona isika ary dia izao hitatsika izao fa rehefa misy ny finiavana, ny fitiavana dia afaka atao tsara, ny manorona zavatra tsara, mahafinaritra ary maharitra ho an'ny taranaka fara-mandimby. Noho izany dia mila mifamimian-tanana isika, mila miara-misara isika satria afaka atao tsara ohatran'ny namorerantsika ny tsy lapantanàna ity no manorona Madagasikara mamirapiratra ho tantanintsika rehetrarehetra rehefa mifamimian-tanana antsika. Dia samy zanaky Madagasikara manana didy amin'ny taranaka ho avy isika, manana didy ametraka ny fitaminana maharitra sy fiarahamonina mirindra ny rehetra. Samy tompona andraikitra isika amin'ny irosony amin'ny fitaminana ara-politika, miandrandra filaminana amintsika ny rehetra, miandrandra filaminana amintsika indrindra ny vahoaka malagasy ary indrindra miandrandra fifidianana malalaka, milamina sy mangarahara ny rehetra. Koa andeha isika hiara anorona ary ametraka laharam-pahameana ny fampazakana ny filaminana eto amin'ny firenena, eto Madagasikara mba hitsara ny fifandalanana ara-politika tsy misy farana lava reny, ametrahana ny lamina rehetra ahafahana ny vahoaka maneho ny heviny amin'ny alalan'ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ny faniriako manokana dia mba ahafahantsika amin'izay mampandroso marina an'ity firenena ity. Ary no mpihira teo moa dia nahafinaritra anazy fa misy kokoa iny reny fa fantatra mihitsy ao manitiko no hoe aiky ny fony Kristy. Zao rehefa amaolombelona ny tena dia matetiky ianao mba kivy ihany, matetiky ianao mba malahelo ihany, fa rehefa mieno an'iny dia mahazo hery. Ary indrindra misy andiny ao anatin'ny nataonareo iny hoe na dia maro azy eo namana nandao. Na dia maro azy ny namana nandao dia misy namana ray tsy andao antsika mihitsy dia Kristy. Tsy mandao antsika Jesosy Kristy na amin'ny andro tena sarotra, na mandao antsika aza ny namana rehetra dia Jesosy Kristy eo foana.